miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao mahaiza miady tahaka ny Mosesy. Izay indray ry havana no lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Fantatsika tsara ny tantaran'i Mosesy, ilay lehilahy izay nirahan'Andriamanitra hanafaka ny zanak'Israely tao Egypta. Mosesy, ilay lehilahy izay nanana fahalemena, olombelona mitovy amintsika ihany. Mosesy izay niatrika ady maro, nisy sakan-dalana maro, niatrika fahasarotana isan-karazany teo amin'ny fiainany, ary nefa nivoaka mpandresy mandrakariva izy. Fantatsika tsara fa vitany ny mission izay nampanaovan'Andriamanitra azy. Ary rehefa tena mandinika ny tantara ianao dia tena misy tsy ambaratelo ry havana io fandresen'i Mosesy io, ary tsy ambaratelo izay ho ambaranao zany androany, mba ahatonga anao ihany koa ahita fahombiazana tahaka ny Mosesy eo anatrehan'ny ady rehetra izay atrehanao. Nomena Andriamanitra fitaovam-piadiana Mosesy, fitaovam-piadiana kely fa tena mahery vaika be, tsy bomba, tsy mitraeta, tsy basy na tafondro, fa hazo kely izay antsoina hoe tena. Ary io tena io dia zavatra efa teny amin'ny teny ihany io tamin'izy niandro ondry. Dia io nambaran'Andriamanitra taminy hoe andanany alefaso atsipazony ny teny iny dia nivadika biby lava, ary naseho any teo anatrehan'ny Farao zany, ka nahatolagaga ny olona hoe way, fa tao lasa nanao mazisa ao ity Mosesy ity. Dia avy eo iny teny iny koa no nikapohany ny rano nely tao Egypta dia nivadika razany rano zany. Iny teny iny rehefa tonga teo anatrehan'ny ranomasina ny zanak'Israely tapidalakale, satria ny fahavalo atao riny, ranomasina no atao loha, tsy tazay atao. Iny teny iny no nikapohany Mosesy ny ranomasina ohatran'izao, dia tonga dia nizara roa ny ranomasina, ary dia nandia tany maina ny zanak'Israely. Efa sakany zany, olany zany, kanefa dia izao ilay tena no nampiasain'i Mosesy nahazahoany fahombiazana. Dia rehefa jerevanao ny toy ny tantara, dia nandeha zanak'Israely, nisy fotoana tena tsy nisy rano, maty ny etaeta ny olona, ary tena efa nankitora-baton'ny Mosesy mihitsy ny olona fa inona ny itondranana aty amin'ity tany maina dia maina tsisy rano ity. Dia rehefa nitarena tamin'Andriamanitra Mosesy any amin'ny Exodus 17:10 dia nambaran'Andriamanitra hoe eto iny tehinao iny ozy, dia kapohy amin'iny tehinao iny iry aram-bato iry. Dia nikapohany ny aram-bato dia tonga dia niboiboika avy tao amin'izany aram-bato zany ny rano izay nosotroany ny zanak'Israely. Dia mbola amin'ny Exodus 17:10 ihany, rehefa tonga indray ny Amalekita izay tsy izy reo fa taranak'i Esau, i Israely dia tsy iza fa taranak'i Jakoba, dia mbola adin'ilay Jakoba sy Esau, le kambana amin'ny rahalahy ihany zany ity. Tonga ny Amalekita nanaka an-dalana any zanak'Israely tao Refidima. Dia inona ny nataon'i Mosesy hoy izy tamin'i Joshua hoe mifidiana lehilahy ozy amin'ny Israely hiady amin'ny Amalekita, fa izaho kosa andeha hiakatra ery ambony avoany ery aho izy hitondra ny ten'Andriamanitra ilay tanako. Dia niaraka tamin'ny teny i Arona sy Ora. Dia nasandratry Mosesy ny tanany, zany ny ambaran'ny soratra masina amin'ny 2:20, ary raha nasandratry Mosesy ny tanany dia nahery ny Israely, fa raha nampidininy kosa ny tanany dia nahery ny Amalekita. Zany hoe ilay tanany Mosesy ny tazona ilay tena ny andrandra teo zany dia tena nisy fiatraikany ngeza be mihitsy tamin'ny fandresena izy ireo teo anatrehan'ny fahavalo izay miady ery ambany ery. Ka rehefa nasandratry Mosesy ilay tena dia inona no mitranga, nahery sy natanjaka ny Israely. Dia hitan'ry Arona sy Ora izany dia hoe raha miankina amin'iny ny fandresentsika dia izao aleo mihitsy izay hitazona ny tananao eto. Dia ny anankiray nitazona ny ilany, ny anankiray nitazona ny ilany, dia tsy nidina intsony ny tanan'i Mosesy nandra-paharivan'ny andro dia resy tanteraka ny Amalekita. Satria nahoana? Iny tehany iny misy hevi-dalina ao ambadika an'iny. Ary io tehany io ilay fitaovana izay nampiasainy. Ao amin'io zany ny mistery, ny fandresena sy ny fahombiazan'i Mosesy raha izay nazo amin'tinana azy teo amin'ny fiainany. Ary tsy nisaraka taminy mihitsy io tehany io, izay tehin'Andriamanitra mihitsy no anambarany azy. Hazo. Tandidon'inona io? Tandidon'ny hazo fijaliana io ry havana. Tandidon'ny hazo fijaliana io. Izay ilay secret tsy ambaratelo izay ambara aminao androany, ny hazo fijaliana.
ao no misy ny tsy ambaratelo ny fombiazana rehetra dia nidikany hoe nampiasainy Mosesy foana le tehana dia izao hoe ento amin'ny hazo fijaliana izay zavatra rehetrarehetra manakanakana ny fiainanao ny adinao eto amin'ny hazo fijaliana io dia ho hitanao ny fandresenao zavatra kely foana zany amin'ny olona hoe inona ny dikan'izay mivavaka hitondra ny adinao eo apototry ny hazo fijalian'i Kristy fa tena zava-dehibe amin'Andriamanitra zany raha manana ady ianao dia mandolia dia tony tompo eto amin'ny hazo fijalianao any mandoalika io lay tehina izay te himpamonjena dia io no andrandraiko an'io dia hitondrako ny adiko ary efa nentin'i Jesosy teo daholo anie ny aditsika efa nentiny teo daholo ny ady rehetra ny fahotana rehetra ny faharatsiana rehetra izay mamatotra atsika ny olam-piainana rehetra dia nentiny teo daholo zany ary teo ny namitehany azy ka namoahany antsika ho mpandresy namoaka antsika toy ny fanaon'izay avy nandresy izy zany nanambarany Paoly azy amin'ity an'io tia dia te taonanao hoe ampiasao io tehina io dia ny hazo fijaliana zany ninona zavatra mamatotra anao dia manatony eo amin'ny hazo fijaliana toy izany hoe inona moa zany le dikany hoe manatony amin'ny hazo fijaliana mila makany am-piangonana mihitsy afa izany dia mandoalika eo amin'ny hazo fijaliana ao am-piangonana ao raha afaka manao an'izany ianao mba hahafahanao manamora ny finoanao hoe tena manatona ny hazo fijaliana anao dia azo atao zany fa tsy voatery makany am-piangonana anao raha ohatra ka tsy misy hazo fijaliana eo amin'izay toerana misy anao fa afaka mandoalika fotsiny anao dia miteny amin'ny finoana hoe tompo manatony eto amin'ny hazo fijaliana ao ankehitriny dia tahaka ny mandray sary an-tsaina ianao hoe misy hazo fijaliana eo anatrehanao eo amin'ny finoana anondraisanao an'izany hoe misy hazo fijaliana zany eo toy izany hoe tompo ity le zavatra izay mamatotra ity le zavatra izay mihazona atolotra atao amin'ny hazo fijalianao zany mety misy ady eo ampiasanao mety misy ady tahaka ny Amalekita zany zao izay tonga tsy ahoana fotsiny vokatry le fialonana sy tsy fitiavana hoe reto le taranaka nahazo ny teny fikasana ny fahombiazan'ny Israely dia mahatonga azy anakan-dalana mety misy zany amin'ny fiainantsika fa izao manatony eo amin'ny hazo fijaliana ianao mandolia ianao dia mety hitenanao hoe zany pasitera efa tena mivavaka efa tena mivavaka amin'ny adiko fa tsy hoe tsy mivavaka fa izao ary raha mivavaka ianao moa mahanana faharetana ve satria ohatran'ny misy fotoana zao io le adiny zanak'Israely tamin'ny Amalekita io naharitra le ady dia misy fotoana Mosesy reraka dia ampidinina ny tanany misy fotoana anetsika reraka rehefa tsy mety mahazo valimbavaka anatin'ny fotoana elaela dia tsy mivavaka ntsony sika dia aiza moa tsy hatanjaka ny fahavalo fa tena ilaina ny faharetantsika ao anatin'ny vavaka rehefa miatrika ady ary tsy zany ihany fa mbola mila ny arona sy ora ianao mbola mila olona koa ianao hanohana mbavaka hiara hivavaka aminao fa rehefa zany dia ho hitanao zany herin'ny vavaka zany ary ho hitanao zany herin'ny hoe manantona ny hazo fijaliana zany raha misy oro mifanaiky aty ambonin'ny tany ozy izy ka mangataka na inona dia ho azony avy amin'n'iraiko izay any an-danitra zany fa na iza na izy ny angonandrona telo amin'narako dia eo ampovoany tena manana n'izany finoana zany ve ianao anio tena te hitaona aminao tsy misy hafa fa ny fahombiazan'ny Mosesy dia mety ho fahombiazako sy fahombiazanao koa ary izany zavatra any dia azo hijoroana vavolombelona be dia be eto raha ho resahana hoe rehefa nentina teo apototry ny hazo fijaliana ny olana anankiray ny sakana anankiray mivany varavarana na dia varavarana farany izay tsy misokatra tsony ary fa hoe izay ny lalàna izay ny fitsipika ary ny aty rehefa izay dia izay misy cas particulier mahazo anao foana eo misokatra io rehefa hoentinao eo amin'ny hazo fijaliana entinao hoe tompo ity ny olako mivavaka sokafy ty atolotro anao zany ny dikan'io tanan'Andriamanitra mitsotra io andray ny zavatra rehetrarehetra izay entontsika eo ary izay ny tsy ambaratelo ny fombiazantsika kristiana tsy mbola miova ary havany zany ampiasao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra fa hotsika hoe ny vavaka manova zavatra inona ny tsy ambaratelon'ny Mosesy tehina ary ny tsy ambaratelontsika dia hitsinina fa ny hazo fijaliana izay tsara lavitra no io tehan'ny Mosesy io ny antsika dia rehefa nandeha ny tantara amaranako azy toy Andriamanitra tamin'ny Mosesy hoe resy ny Amalekita soraty ara ozy izy soraty eo amin'ny boky ho fantatry ny taranaka rehetra fa efa resy ny Jehova ny Amalekita dia ny tinambara amin'izany dia izao hoe efa voasoratra ny fandresenao eo anatrehan'ny fahavalonao raha toka mifikitra sy tena mino anao ny herin'ny zanany izay maty teo ambony hazo fijaliana mba hamonjy ianao amin'ny zavatra rehetra ho azy ny voninahitra
amen.